autorez sans tien, mi vite vous la mène, manul chano, ni logité. En fait, allô. Tonifiante. 1, 2, 3, 4. Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 arrières. Tiara, ni si une voix case, manul chano, ni logité. La saveur ultime des fruits. Charbon bou, manul chano, ni logité. Charbon bou, Mathieu, Mathis, Mourapissain. Telma, Safid, numéro 1 Malagas, Manul Tawanaou. Sabotsfa fitombropol ny volana April taona 2020 amin'ny roa arivo falimitsidika ny tokantranonao amin'izao arivo izao ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany tahaka mazatra ary dia ireto atolotra anao ireto ny lohatenim-baovao amin'izao ariva izao. Olona dimy no voaroiroa misantoka ny anaran'ny filohan'ny repoblika mivady amin'ny fandefasana olona hiasa any ivelany. Sarony zandary tamin'izany ny pasipaorin'ireo olona efa voasolokon'izy ireo. Tapitra androany ny mongamonga tetsy amin'ny plaza ampifiloha nampiavaka izany ny fifaninanana cosplay sy ny seho aiady japoney. Mifanometanana ireo mponina avy ao Bongolava manoloana ny fampandrosoana ny faritra misy azy ireo. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny sampandraharana ny fifindramonina eo anivon'ny polisy pirenena ny sistema e-visa. Any ivelany dia mbola mitohy hatrany ny fisamborana ireo olona ahina ho ao ambadik'ilay asa fampiroroana tany Sri Lanka ny alahady ny paska lasa teo. Dia ireny indray ary no asatioanam-baovao arahanao atao anatin'ny logité anasananao tsy hisaraka aminay. Olona dimy no voaroiroa misantoka ny anaran'ny filohan'ny repoblika mivady amin'ny fandefasana olona hiasa any ivelany. Sarony zandary tamin'izany ny pasipaorin'ireo olona izay efa voasolokon'izy ireo. Manentana ny rehetra ho mailo noho izany ny zandary marim-pirenena manoloana ny trangana fisolokiana avolenta tahaka izao. Vaovao avy amin'olona tsara sitrapo no nahalalan'ny faripiadidin'ny zandarimarim-pirenena Antananarivo fa misy olona milaza ho miara-miasa akaiky amin'ny filohan'ny repoblika mivady ary mandefa mpiasa any Frantsa anamboatra fotodrafitrasa andraisana ny lalao olimpika. Fantatra nandritra ny fanadihadiana nefa fa trangana fisolokiana avolenta ilay izy ka natao azom-bola fotsiny fa tsy misy akory. Saingy betsaka ny olona voafitaka rehefa nahazo doky fa hiantohana maimaim-poana ny sakafo ary hôtely 3 étoiles no hiantranoana rehefa tonga any. Vola farany tena fanarahanay a 25 million FMG na soudeur zany no posta recrutena anay olona. Da tonga naharesy lahatra anay koa hoe andeha. Dia izy mihitsy no teny anay hoe miara-miasa akaiky amin'ny ramatoa filoha mialy rajoely izy. Dia izay koa no nahatoky napatokisanay anazy hoe efa ny vadin'ny président mihitsiny zany miara-miasa aminy. Dia izay no natafarodoka anay tamin'ilay izy toko. Rehefa napetraky ny zandarimaria ny velabandrika azo tamin'ny fandraisam-peo avokoa ny resaka ny fanaovan'ireo mpisoloky. Misa dimy izy ireo no voaroroy, telo vavy sy ireo lahy ary nisy pasipaorin'olona efa vita sarona tao an-tranon'ilay ramatoa voaroroy ho atodonikotrika ny fisolokiana. Tao anatin'ny fanadihadiana zany a no nahafantarana fa mila olona 700 sy arivo alefa any Frantsa mikarama dimy tapitrisa ariary ny ouvrier qualifié dia ny manoeuvre mikarama roa tapitrisa ariary. Mariana fa taorian'ny fampodiana ireo vehivavy niara ny herisetra nandritra ny asa tany Koweta
amafisy ny fitondram-panjakana malagasy ny fampiatona ny fandefasan'olona hiasa ny velany. Manentana ny rehetra omailo noho izany ny zandarimarim-pirenena manoloana ny trangana fisolokiana avolenta tahaka izao. Fanamokatra ny asan'ny polisy tamin'ity herinandro ity, isan'izany ohatra ny nahatrarana tovolahy teo am-panindana ny fahatelo amby roapolo ny volana aprily lasa teo tany Amboibao Ambatolampy. Ankoatra izay dia lehilahy iray hafa ihany koa no voasambotra tany Itosy Alatra sy Vakitrano no ny ampangana azy. Marina fa efa natolotra ny fampanoavana izy ireo. Tovovavy iray nikasa ny andiamonjy fodiana ny 7/10 aprily 7/17 tokony tamin'ny 7:00 teny Ivandry no voaendaka ireto lehilahy ireto. Efa manana ny fomba fiasany izy ireo. Lehilahy iray voalohany mibahana ny lalana, ny iray hafa kosa misintona avy aty aoriana. Rehefa vita izany dia mitsoka ary mivoaka any Andranomahery ny lalana izy ireo raha araka ny fanazavana ireo nahita maso. Ireo polisy izay manao fanamiana sivily no manenjika azy ireo ka tratra tamin'izany ity iray ity izay efa natolotra ny fampanoavana ny 4/20 aprily lasa teo. Ny 3/20 aprily lasa teo ihany koa no nahatrarana ity lehilahy izay malaza amin'ny Alatra sy Vakitrano eny Kininina be Itosy ity. Nandritra ny fisafoana nataon'ny polisy teny amin'ny faritra Andranonahotra akaiky ny positra malagasy ny alin'ny 3/20 aprily 7/17 lasa teo izay tokony tamin'ny 10:00 no nahasikaritra olona roa niodiody. Nitsoaka avy hatrany anefa izy ireo vatany vao nahita ireo polisy. Raikitra ny fifanenjehana ka tratra ny iray raha tafapiritsaka kosa ny iray hafa. Ireny fitaovana maranitra ireny no isan'ny ampiasain'izy ireo anatanterahany ny asany. Fantatra nandritra ny fanadiadiana natao ihany koa fa tranombarotra iray teny amin'ny manodidina no nokasaina ovakiana ka izaotra tehaky ny polisy mpanao fisafoana izao. Marina fa efa natolotra ny fampanoavana ny 4/20 aprily izy. Eo amin'ny vaovao ara-kolontsaina kosa indray dia tapitra androany ny hetsika mongamonga izay etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Nampiavaka izany ny fifaninanana cosplay sy ny seho aiady japonais. Mbola hita teny an-toerana kosa ireo karazana kilalao izay tsy mifanalavitra amin'izay tontolo ny sarimiaina japonais izay ny tombo kosa ireo ankizy sy tanora izay nanatrika izany izay tao anatin'ny afanapotany arakaraka ity fanadiadiana entiny fenoaja Ariana sy Ianja rakotonorainy ity. Ny fiakanjon'ireo sarimiaina japonais no alaina tahaka amin'ny cosplay. Maro ireo nandray anjara tamin'izany ary miandamy ambavy mihitsy ny fanaovana azy teto amin'ny mangamanga andiany voalohany. Mila fiomanana ara-pitaovana sy ilana faharetana nefa vao madika sarimiaina iray. Goblin Slayer ny anaran'ilay personnage tanatin'ny iray volana nanomanako an'ilay cosplay. Dia ny fomba nanaovana anazy angamba mety hanahirana kely fa zatra rehefa teknika be ilay izy. Misy taona izaho manao modélisation grafika manamboatra an'ilay izy ohatra. Manao plan antony dia izay izy vao avoaka amin'izay. Tany hoany amin'ny 1,500,000 mahery tany vola laniko nanamboarako an'ity. Ankoatra ity fifaninanana cosplay ity dia nisy ny fampisehoana aiady japonais. Ny kendo izay anisan'ny aiady mampiasa ny sabatra vita amin'ny hazo. Samynankany tandrifiny ihany koa ireo ankizy sy tanora tonga tao amin'ny mongamonga. Tao ireo nanao sary sy ny lalao jeu video ary ny Yu-Gi-Oh! Teo ihany koa ohatra ny fivarotana sy fanandramana fitafy mampiavaka ny Japon. Ny anaran'ny kantsony izao kimono traditionnel ilay izy, misy an-dehilahy dia misy am-behivavy, ohatra izao anaovan'zareo izao ilay an-dehilahy. Raha misy fety any amin'zareo dia manao kimono. Misy karazany kimono ilay ataon'ilay ankizy hoe kimono dete ireny, ireny atao hoe yukata. Tonga marobe ary ireo mpankafy sarimiaina tamin'ity andro farany.
nanatanterana ny mongamonga ity. Mbola hitandroany ireo trano iva isan-karazany mivarotra kojakoja, mifanandrify amin'izay sarimiainan-japone sy monga izay. Nanana ny azy manokana ny egio shop teto. Ny mongamonga no tapitra fa mbola maro be ihany koa ny hetsika ho ataonay momba resaka kolontsaina izay tsika. Mbola misokatra malalaka be ihany koa ny varavarana ho an'ireo izay te hanjifa ny entanao amin'ny egio shop satria tsy taty amin'ny mongamonga ihany no nahitana an'izay egio shop izay fa ao amin'ny kanasety video akondranindray fotoanantsika dia mbola manome fotoana anareo ihany koa amin'ny fahitalavitra satria mbola mitovy foana ny fandarana mongana satoa eto amin'ny Chumin. Andiany voalohany ny mongamonga ary efa nilaza sady ny mpikarakara fa amin'ny taona ho avy ny andiany faharoa. Izy kosa ny hetsika isan-karazany mifanandrify amin'izay tontolo ny sarimaina japone izay mandritra ny taona. Mbola maro ary ireo vaovao miandry ianao ary ny ireto dokam-barotra vitsy ireto aza misaraka aminay. Isaorana trany ianao tsy misaraka amin'ny LGD ary dia anony fiarahana isika. Izao volana izao dia volana izay natokana indrindra ampahafantarana ny autiste zava-dehibe ary ny fananana faharetana sy fitiavana rehefa miara-miaina amin'ireny olona izay autiste ireny. Mijoro vavolombelona amin'izany ny renim-pianakaviana ato anatin'ity fanadihadiana izay nataony miaro sorojy ravaka sy toda rajanjato ity. Teo amin'ny fahafito ambin'ny folo taona ny voafantatra fa manana toetena autiste Mathieu tsapany nandritra ny fahazazany hoe sarotra ho azy ny fandray amin'ny ankizy hafa. Tsy mazoto any an-tsekoly izy noho izany ary matetika no manapaka fianarana lava. Nanao ezaka manokana kosa nefa izy hatramin'ny nahalalany ny toetenany hoe autiste. 20 taona izao teratany malagasy ny reniny ary irlandais ny rainy. Travailler la communication, l'assertivité. Nanaovako ezaka ny resaka fifandraisana manolona mba hahafahako mahay miaramiaina amin'ny hafa. Mais en tant que personne. Na izany aza isan'ny tranga nanamaloka ny androm-piainan'i Mathieu ny nahafatesan'ny rainy tamin'ny taondasa. Nitovy tamin'ny nitezana ireo raitam-po aminy kosa ny nanabeazan'ny reniny azy ary heverina ho nanampibetsaka ny Mathieu izany. Faharetana sy fitiavana ireo kosa no toetra tokony hananan'ny olona miara-miaina amin'ny autiste hoy ny fanazavan'ny reniny Mathieu. Tenenina zao izy hoe andana idio varavarana io, andana idio zao varavarana io, dia mety 10 minitra, 40 minitra avy eo izy izay vao mireagira mandeha manidy an'ilay varavarana. Fa tsy hoe tsy tianao izy fa le réaction zany miadakadana kokoa satria mety mbola mieritreritra zatra be da be izy alohan'ny andeha anidy an'le varavarana, avy ety ankavanana sa avy ety ankaviany mandeha sa tonga de mahitsy de mety zay zany manakitabalohany fa hainy manidy an'le varavarana, te anidy an'le varavarana izy fa mbola manontany tena izy hoe ahoana anidiko an'le varavarana. Avanana amin'ny resaka aina andro i Mathieu ary efa nanaraka fiofanana momban'izay tany Frantsa. Saingy mahaliana azy kokoa ary tia ny fitorana ho asa ny fikirakirana ny informatika. Tetika sana rahateo ny amorona jeu video. Noararaotin'i Mathieu kosa ny resaka ny fanaovana taminy hitondrana afatra ho an'ny autiste toa azy. Mety ho mafy ny anaiky ny zava-misy amin'ny voalohany saingy tsirery isika ary afaka mifanampy sy miara-mandroso. Eo amin'ny vaovao ara-tsosialy kosa indray dia mifanometanana ireo mponina avy ao Bongolava manoloana ny fampandrosoana ny faritra misy azy ireo. Isan-taona dia misy ny lobary andasy hijerena miaraka ireo olana sedra ny mponina amin'ny andavanandrom-piainany hanaovana tatitra izany mba ho hitan'ireo mpitondra mahefa eto amin'ny tany sy ny firenena
fa mila fampandrosoana ny faritry ny Bongolava araka ity fanadiadiana entin'ny fenoanja ariana sy anjarakotonorainy manaraka ity. Distrika roa no mandrafitra ny faritry Bongolava dia ny distrika ny fenoarivobe sy ny distrika ny tsirony mandidy. Fantatra amin'ny fambolena vary sy ny berose iny faritra iny ary ihany koa ny fiompiana omby sy kisoa. Eo amin'ny sehatry ny fambolena ohatra, miena ny vokatra noho ny tsy fampindrano na ny rotsakorana. Teboka iray nodiniana izany nandritra ny loabary an-dasa sy nataon'izy ireo, izay tamin'ny volana jona 2018. Maromaro ihany ny hevitra hitanay zanaky Bongolavanay moa zany teo anatin'ny fivoriana maro samihafa na ny tamajotra serasera samihafa, fa nisy loha hevitra efatra ny nofidiana ny eritreretina ho laharam-pahamehana tamin'iny a, dia ny fandriam-pahalemana izay tena tsy milamina tokoa ny mifaritra misy anay a, dia eo ihany koa ny toekarena sy ny fiarikarena. Ny fahatelo a dia ny fitantanana. Iny moa zany ny zavatra rehetra moa raha ho amin'ny fampandrosoana ho an'ny firenena zany a, dia ilaina ihany koa ny mijery ny fitantanana, dia ny fahefitra farany a ny tanora sy ny fampandrosoana. Ny fandrimbona tamin'izany loabary an-dasa izany ireo fikambanana isan-karazany hita ao amin'ny faritry Bongolava, ao ireo fiarahamonim-pirenena, ny fiangonana sy antoko politika ary ireo mpianatra. Fomba iray ahafahana maneho ny etaetan'izy ireo izany, ny zanak'i Bongolava izay manana viana ampandroso ny faritra ao anaty filaminana. Atolotra ho an'ny mpitondra rehetra, hatrany amin'ny faratapony a, hatrany amin'ny mpitondra isatsokajiny any amin'ny faritra, mba ho mpiralamiana lahatrany a ny mpitondra sy ny entina, dia mba ho varisorany ihany koa tsatsy mifanary a, an-tanàna tsy mifandao. Isy ny fanolorana ireo boky mirakitra ireo tatitry ny adihevitra natao nandritra ny loabary an-dasa ireo noho izany, eo ihany koa ny fifampiarabana na tratrarana ny taona vaovao izay ho ataony zoma 3 Mai izao ao amin'ny Lepave Antaninarenina. Fa napetraka tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny sampandrarahan'ny fifindramonina na ny Service Central de l'Immigration et de l'Immigration Etianosy ao anivon'ny polisy pirenena ny sistema e-visa ho an'ny fanalavana ny fitaom-pivanianan'ireo mpizahatany eto Madagasikara. Manazava misimisy kokoa mikasika izay Iandrilalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Efa miasa avy hatrany ity sistema e-visa ity ary natao indrindra anamorana ny fikarakarana fangatahana fanalavana fepotoana ivaniana eto Madagasikara ho an'ireo mpizahatany na ilay antsoina hoe prolongation de visa non immigrant. Fitaovana raitra sy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena tokoa ity fitaovana vaovao natao ampiasain'ny polisy ity, izao ny tanteraka dia ny fiaraha-miasa matotra sy maharitra teo amin'ny polisy sy ny madaozy. Environ 300 000 eo zany ny touriste efa tonga, fa fantatranao tsara fa ny tanjona dia 500 000 amin'ny tomobily. Zay aloha dia nyfanjakana ka hiezaka zany tsika hoe andatratra an'izay 500 000 zay. Tsara ho marina zany fa fanomboana ny androany eto Antananarivo, fa isika rehetrarehetra any amin'ny chef lieu de région zany dia anana an'io e-visa elektronika io avokoa atsoatsy. Raha tsy vana dia efa tamin'ny janoary 2018 no efa niasa isaky ny seranam-piaramanidina rehetra ity sistema e-visa ity, ny karakarana visa ho an'ireo vahiny visa non immigrant mandalo eto Madagasikara. Mifandraiky indrindra mitanjona ampitomboana anisan'ireo mpizahatany vahiny eto Madagasikara izao fantarina ny sistema e-visa izao ho amin'ny prolongation de visa non immigrant. Itoetrany amin'ireo sampandraraparitry ny polisy ny fametrahana nyity sistema e-visa ity mba hahafahandritra misitraka ny tombontsoa azo avy amin'izany. Eo amin'ny asa fikaroana kosa indray dia nankalaza ny fahatelopolo amin'izato taonany ny yoga na ny Institut Observatoire de Géophysique d'Antananarivo. Matetika moa dia horohorontany hatrany no ahafantarana io ivotoerana io, saingy maro anefa ny asa fikaroana atao ao anatiny ao, isan'izany ohatra ny fikaroana any ambanin'ny tany any. Manazava ny anjara asany amin'ny fampandrosoana ny firenena ary ity fanadihadiana manaraka ity. Isan'ireo firenena manana ivotoeram-pikaroana efa taona maro i Madagasikara. Ankoatra ny fanaraha-maso ny fisehon'ny horohorontany
dia manampy ireo izay anao fikaroana ny any ambanitany sy ny tontolo iainana ihany koa ny yoga na ny institut et observatoire de géophysique d'Antananarivo. Dia misy koa ilay hoe géophysique appliquée ny resahako teo a, izay azo lazaina angambany hoe misy impact ataontsika hoe akaikaiko momba ny resaka développement satria aza dino zany fa raha te hafantatra ny zavatra resource ao ambanin'ny tanytsika entre autres zany resaka hoe resaka rano, resaka minier na resaka zavatra ohatra zany dia misy ilay ataontsika hoe prospection géophysique zany hafantarana mialoha zany mety zavatra hita ao ambanin'ny tany zany tsy tonga dia manao an'ilay hoe recherche me anao forage e tsy manao recherche tonga dia atsatoka fa tsy maintsy misy an'izay recherche préliminaire zay dia anisan'ny andraikitry ny yoga zany a no manao an'izay étude préliminaire zay ahafahana zany mahafantatra hoe inona ny mety ho azo trandrahana amin'ity faritra ity. Miaramiasa amin'ny otis izay rafitra iray miaraka amin'ny firenena mikambana ny yoga nanosony izany Madagasikara ny taona 1977. Ity rafitra ity izay manjara ny anjanara nukleary atao erantany. Ny fanjakana malagasy no mangataka amin'ilay spesialista malagasy ny expert hoe mba hamarimo nanao andrana ve ny koreanina zay ilay izy dia ny spesialista eto toerana zany a no ny expert malagasy no manome an'izay fanazavan'izay ho an'ny ministère d'affaires étrangères sy ny gouvernement Madagasikara dia zay no mampita eo amin'ny sehatra international resaka niveau international au niveau Nations Unies mihitsy ilay izy ary traité ao anatin'ny traité Nations Unies. Nankalaza ny fahatelopolo amin'izato taona ny ogana ny institut et observatoire de géophysique de Madagasikara nanambara ny tomponandraikitra fa ampitomboana isa ny mpiasa isehatra eto amin'ny oga tanjona ny ampiroboroboana ny asa fikaroana izay ho atao atoato. Eo amin'ny tontolo ny fanjarana kosa indray dia maro amin'ireo orinasa tsy miankina izay efa tafatsangana no misedra olana ka mahatonga azy ireo anakatom-baravarana tanteraka. Ho famahana ny olana dia misy hatrany ny fiezahana ireo fikambanana mampiofana ireo tanora mpanjara sy vao iroso amin'ny fanjarana. Manazava misimisy kokoa mikasika izay indrindra ary Andry Lalaina, Andriamasy sy Stefan Rakotomalala. Miamaro ireo mirotsaka amin'ny fandraharana amin'izao fotoana, miamaro ihany koa nefa ireo sehatra tsy miankina no voatery tsy maintsy manakatom-baravarana tanteraka. Verhevitra ireo tanora mpandraharaha izay matetika tsy mahalala akory ny antony nampitsahatra tampoka ny asany, mila fifehezana sy paikady madinidinika izany. Hoe ahoana fomba fitantanam-bola ohatra, hoe inona aby ireo lalana tokony alena, zavatra tokony atao amboalohany, raha ohatra ve ianao hoe miasa dia mahazo vola dia tonga dia hanao dépense nefa ny amin'izay fotoan'izay a mbola tokony hoe manao rentabilité any zavatra ny proposenao no ianao na ny offrana hoe menao fa manjary lasa vetiveta satria ny akabetsahan'ny orinasa amin'izao ireo vao ohatra hoe miasa izy a misy fampidiram-bola dia tonga dia mampiasa n'ilay vola vetrany tsy mitsinjo ny hoe ohatra ny ahoana ny fitantanana an'ity vola ity dia matetika zay anisany hetraka efa pitsopitsony ohatra an'izay a no anisan'ny tsara ilaina rehefa ohatra hoe hamanana orinasa. Isan'ireo atao sy fampizarana mandritrireny fifanana ho anam-pandraharaha madinika salantsalana ireny ny toy izany tanjona ampandrosoan'ny Madagasikara izay miankina amin'ny firoboroboana sehatrany tsy miankina. Ny tanjona moa dia tokony araka nazavain'ny procombateur hoe fampivoarana ny sehatra tsy miankina amin'ny lafin'ny fandraharana dia izy roapolo mienada dia nahazo an'izay fiofanana izay ahafahan'izy ireo mampandroso a ny orinasa madinika any tsy janona fotsiny amin'izao fa androso hatrany a ampivoatra izay sehatra tsy miankina izay. Mpikambana roapolo ny ovin'ny Claire de Lune fikambananao tanora mpandraharaha malagasy no niatrika fifanina mikasika amin'ny paikady amin'ny fitantanana sy fampandrosoan'ny orinasa naharitra efatr'andro izay niarahana tamin'ny kentia formation ary novatiany procom sy ny vonoropianina vola. Vavinany orinasa Stara ny ametraka drafitrasa ho fikajiana ny tontolo iainana ka isantaran'izy ireo izany ny fanentanana ny mpanjifa isafidy ny vokatra amin'ny tavoahangy izay vita amin'ny vera. Ny tavoahangy vera izay manatombo kokoa noho izy azo avadika ho akora fototra anamboarana simenitra. Ny lafin'ny sosialy, ny fahasalamana, ny fampianarana ary ny fikajiana ny tontolo iainana. Amin'ireo sehatra efatra ireo no anehoan'ny orinasa Stara ny fandraisana andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina. Natomboka tamin'ity herinandro ity ary ny fanentanana ho amin'ny fikajiana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fanjifana ampiheverana ka hisafidianana ny vokatra anaty tavoahangy vera. Tafiditra ao anatin'ny antony iray a mahakasika ny fikajiana ny tontolo iainana ny fikajiana ireo fako
anisan'izany ny fako plastika. Tsy mihena zavatr'izany tsika eto Madagasikara satria maro ireo vokatra na zava-pisotro ireo na zavatra hafa izay mikatona amin'ny alalan'ny plastika ary hitantsika fa mandoto ny tontolo iainana isan'andro. Ho an'ny orinasa Sitara manokana, mety haritra herinandro hatramin'ny herintaona eo ny fepotoana hamerimberenana ny fampiasana ny tavoahangy vera iray arakaraka ny toerana andefasana ilay tavoahangy. Raha ho an'ny tavoahangy vera eto amin'ny Sitara dia mahery ny 20 isa ny fangalovan'ny tavoahangy ao anatin'ny ozina izay vao pitehana ny tavoahangy anankiray. Tombony ho an'ny tavoahangy vera ihany koa ny fahafahana mamadika izany ho akora fototra amina zavatra iraindray avy eo. Izany hoe rehefa tapitra ny fepotoana ampiasana ilay tavoahangy vera dia azo avadika ho akora fototra anamboarana simenitra indray. Vinany orinasa Sitara amin'ity tonty ny ametraka drafitrasa momba ny fikaziana ny tontolo iainana ka fomba iray isantarana izany ny fanentanana momba ny fifehezana ny fako plastika manerana ny Madagasikara. Dia iny ihany koa ary no hiampitantsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena. Mbola mitohy hatrany ny fisamborana ireo olona ahiana ho tao ambadika ilay asa fampiororoana niseho tany Sri Lanka ny alahady ny paska lasa teo. Araka ny fantatra ihany koa dia namony aina nandritra ny fanaovana fiverin'ny ainy lehiben'ny vondrona islamika izay tomponantoka tamin'izany ankilan'izay dia lasa miteraka tahotra sy ahiahy amin'ireo mpino silamo any an-toerana ity tranga niseho ity. Saika nahitana mpitandro ny filaminana avokoa maly manodidina ireo moskea ao Sri Lanka. Manamantsy ireo mpino silamo any an-toerana, indrao miantefa amin'izy ireo ny valifaty noho ilay asa fampiroroana nataon'ny vondrona islamika ny aladin'ny paska lasa teo. Araka ny nambaran'ny filoham-pirenena Sri Lanka dia isan'ny maty nanao fiverin'ny ainy tanaty hotely tamin'ny fotoana io. Ny lehibe mpitarika ny vondrona islamika izay nilaza fa tompon'antoka tamin'ny tranginy. Hatramin'ny androany dia olona mahery ny 70 no samborina araka ny fantatra. Araka ny angom-baovao ampelatananay dia eo amin'ny 30% sy 70% eo ireo olona manana fifandraisana amin'ny vondrona islamika. Efa tafapetraka avokoa ny paikady ahafahana mikaroka sy misambotra ireo olona ireo. Marina fa ny alakamisy lasa teo no ny verina natao ny tombana amin'ireo lasibatra ilay tranga tamin'ny alahady. Tsikaritra fa ny ena ny tarehimarika izay voamarina araka izay tatra farany izay dia olona 350 no namony ainy fa tsy 550 araka ny voalaza tamin'ny voalohany. Izay ary no tapany voalohany ireto indray kosa no miandrinao ao anatin'ny tapany faharoa izay anarahanao ny zanam-pandaharana SOS. Herinandro androany no nentina tamintsika tato anatin'ny SOS ny momba ny vony sy voary izay mpiravavy ary mitovy fahasembanana satria dia samy tsy afaka mandeha. Nisy ary ireo olona tsara sitrapona nampy azy ireo ary tsy vitsy ireo tonga nijery azy rovavy tany an-tranony. Arahanao anatin'ny hoianao renivohitry faritry Bongolava izay indray ary no nanontaniana tao anatin'ny hoianao. Fiaramanidina natao hatrany fonenana izay no afakely hoentina aminao amin'n'ity androany ity. Irendray ary no miandrinao anatin'ny tapany faharoa aorian' ireto dokam-barotra vitsy ireto.